Tatie Catherine anie hono nandeha niasa androany e! Maninona? Izany hono e! Izy hono tonga tany am-piasana dia nandray ny birao any anay an, dia nandray ny rapport d'activité rehetra. Dia androany fotsiny ve izany sa? Izany angaha akia moa ho teneniny an! Na ny antony nandehanany niasa androany koa ary angaha moa ho fantatry ho fantatritsika izany e! Fa inona indray ary akia no ao ambadik'izao tetika izao e? Mandeha mivoaka mivoaka maminette mampiasa saina anareo. Miaraka amin'ny namana izy hoe Freddy, Freddy e, maninona e? Zao indray izy lasa mandeha miasa dia efa hitanareo watawata indray. Fa inona ilay tena olana e? Fa raha ny zavatra resahan'i James amiko koa ry nge dia tena actionnaire majoritaire mihitsy izy amin'io. Donc tena manan-jo be mihitsy izy hitantana izany. Noraisiny tanteraka hono ny fahefana amin'izao. Dia nalany hono anay. Tsy tediavana anay aho. Io papa maminette tsy mahatombo izy ve mbola tsy tonga hono ny maminette hatramin'izao nefa dia olona nandeha niasa anie e! Tsy fantany mihitsy angamba ohatran'ny hoe zany miasa zany. Hay mba tsapanao ihany izany e! Tsy haiko maminette moa miasa any am-piasana any amin'izao dia za ndeha hirevy a! Zany koa ve dia mba ho possible? Haiko tsara ny fitiavan'i Nina ny zafiny. Fa ny mampiasa ny saiko izao dia hoe inona indray no ketriketrehan'iny ramatoa be iny ao ambadik'izany? Mba tadidio kely anie hoe tamin'izy tsy teo amin'ny fahefana, ireny ny zavatra vitany. Koa vao may hoe izy manana pouvoir hiverina hanana pouvoir, handray vola aman-jatony. Tsy hay intsony izay zavatra hiseho e. Efa hoe maty ty de ty explication-ko ty e. Zao an, tadidio zao ny atao, valio amin'izay itiavan-dry anazy fotsiny. Dia rehefa miverina amin'ny toerako aho an, dia milamina ny zavatra rehetra. Dia tsy rarahiny mihitsy koa ary izany Mamy hoe mandeha miasa izany. Ohatran'ny vao maika ary izy faly ko. Fa tsy hitan-dry ve demande d'explication nataony anah iny e! Momba ny fahatarana ange ky iny e! Fa nga iny fahatarana fotsiny ry kala? Miampy an'ilay fivoahana eny amin'ny laonitra isan'andro. Rehefa tsy tara aloha za androany dia izay fotsiny no zava-dehibe. Oziza! Misy olona tiany andrasany kendry tohana hono eo dia tsy maintsy mandeha alohan'izay izy. Mila ny rapport-n'ny asanareo hatramin'izay hoa za. Inona no tsy mazava aminao amin'izany? Hatramin'ny nidiranay tato mihitsy ve? Ie. Tsy maninona ve raha androany hariva Madame Catherine? Oui, rahariva alohan'ny hiravana ny deadline an'izay. Mazava tsara angamba izany an? Mazava Madame Catherine. Zany maminety mandeha manakany ampiasana zany an! Tsisy tokony hampiasa saina anah mihitsy zany. Mba fantatry ve nefa moa hoe fitiavan'i maminety anah ange ny andehanany mandeha misolo toerana anah any ampiasana any izy mandeha miasa io e! Fa resy misy resa-bola ange ry ty no ao ambadika io zavatra io fa sao dia zay no sao dia adinon'ny lahy e. Papa, dia maminety ve dia tsy halala ny tokony ataony ary e? Tsy nampoiziko hoe tsy hay hanavaka ny resaka asa sy resa-pitiavana ianao. Tsy haiko hoe le za tia ny fitiavana angamba no mahatezitra anah. Zay anie ity tsy miaraka e! Tokony mba miresaka ihany izy fa tsy tonga dia tapahany tsotr'izao fotsiny le investissement. Tsisy idirako anie ity ny safidin'ny fitiavana e! Eny e na dia ataoko ary hoe za no tiany. Tezitra izy ve dia ny fidiram-bolako ny hanamparany ny ahy? Tena olona tsy. Anay tsy manafangaro ny resaka asa sy fitiavana izany e! Professionnel ange ity ny bandy iny e! Dia maninona raha ajanona daholo le investissement rehetra rehetra? Tsy mitohy intsony le izy amin'izao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Tsy possible lesy izany e. Anay tsy manafangaro an'resaka asa sy fitiavana izany e. Professionnel ange ity ny bandy iny e. Dia maninona raha nijanona daholo ilay investissement rehetra rehetra? Tsy mitohy intsony ilay izy amin'izao. Tonga dia net. Ry Anja, izao ny zavatra kôziko an'lah a. Tsy possible mihitsy izany anay hoe manafangaro resaka asa sy fitiavana izany. Fa matoa notapahany ny approvisionnement an'lah dia mety ny entreprise mihitsy no misy olana. Dia izao, alohan'ny hanendrika an-dry Allah an'i lery dia andalana averina miresaka aminy any am-piasana. Dia any ialahy no mety mino aho fa mahazo valiny mahafa-po. Dia mety mbola misy fanantenana ve izy izany? Sa zao e, aleo tonga dia tsika sy ialahy mihitsy no miaraka mankany zao, Azonlah, dia any ialahy mahita ny marina rehetra. Fa ny livreur koa anie mbola tsy tonga foana e. Aza kivikivy izany ianao. Oui. Azafady taty a, za ihany. Indrina. Ary Mandroso lesy a. Ohatran'ny be asa be taty izany sao dia. Manao izay mety e. Mipetrapetraha aloha. Hay, eny ary. Misaotra. Ka inona ny vaovao anareo any? Manao ahoana izao Karena? Elaela aho letsy tsy nahita an'i Lohanina kely a! Izany ve? Ah, Lohanina ange nefa ary ohatry ny niomana ho hankany aminareo maraina teo e! Izany? Tsy mifankahita indray izany izay mianaka ko! Za k'aloha vao maraina be dia niala tany an-trano. Hay, mifandiso izany nareo. Fa salama tsara ka, salama tsara daholo ry zareo. Tsara izany. Ka inona ary vaovao e? Ah, tsy izany fa ahoana re izany no ilazako azy e? Misy ohatry ny nanana olana kely iny aho e, tsy haiko na efa henon'i Taty. Resaka momba ny orinasako izany ilay izy e. Hay ve? Efa hitako ihany iny toe-draharaha iny. Fa nga moa tsy efa nilamina izy iny izao e? Ka eo am-pandaminana anazy mihitsy izao. Dia izay mihitsy ary ny anton-diako aty fa ahoana re izany? I Taty moa izany izao no. Sao izy Ndrina a! Maman ô! Ahoana akia ny antoko? Nirahan'i Dada izaho nanontany hoe manana olana ve maman? Maninona tsara? Inona lazainy an-dry? Hay, marary e! Inona no resahan'i dadanareo an-dry? Hozy izy dada hoe ndana hozy izy anontanio maman hoe manana olana ve? Dia izay ihany? Ie. An ka. Ie an ka. An oui sa an non? An an ka, tsy izay ihany ny zavatra notenenin'i Dada. Fa inona koa no resahany an-dry? Ahoana Hozy izy hoe, hoe ndana anontanio maman hoe manana olana ve? Eny e, efa fantatro hoe izay fa ankoatran'izay misy zavatra nolazainy an-dry koa nanontaniana an-dry. Dia avy eo miverina aty hozy izy miteny amiko raha manana na tsia. Dia? Dia izay fotsiny ka! Nareo sy dadanareo koa olona roa samy kondrana mihitsy. Izany koa ve dia mbola anontaniana. Efa fantatra fa tsy maintsy hiverina any aminy ndry hitatitra izay resatsika eto. Izany ve dia mila hamafisina be. Raha mieritreritra ianao ny hoe hanafoana an'ilay fifanarahana dia tsy hisy izany. Tsy hanafoana an'iny velively aho akory. Hay, tsara kosa izany ka. Zavatra fifanarahana efa vita iny sady efa nisy an. Tsisy antony tokony mahasakana ako hoe hanakanako azy e. Tsisy antony tokony hanakanako azy. Ee, misaotra betsaka anao e. Misaotra anao ny amin'izay. Ny fanarahan'ny orinasa angamba no tsara hoe hajaintsika. Momba ny hoe famerenana ny renivola sy ny zanabola e. Humm. Aa, ny amin'izay indray mahazo matoky anah anao fa tsy izaho tsy misomonga amin'ny resaka resa-bola izany mihitsy ka. Ka izay mihitsy no tiako ho heno. Ary mbola misy zavatra hafa? Ohatra e! Ary miparitaka be indray ireto nefa fa mba nalamiko ihany. Eo akaiky aty. Ah, alao ataoko ka. Alao ataoko fa fa tsy maninona. Hay, eny ary e, ohatry ny hangata-dalana ary angamba aloha raha ohatra ka mbola be asa atao taty e. Izay ihany koa no tiako resahana mantsy. Misaotra indrindra namangy Ndrina. Ie, mazotoa e. Ie. Hitany ara ve ilay izy teo? Dia manana olana ve za maman? Manino ozy ndry? Dia manana olana ve hoa zany maman? Inona zany no mampiasa saina maman eo? Za ne mila miteny an'izay valin-tenin'i maman eo dia teneniko any amin'i dada e! Tsy manana olana akia. Tsy manana ve? Teneno dada hoe tsy manana olana aho. Mba lasalasa saina kely fotsiny izy hoe. Dia izay fotsiny ve no andeha ho teneniko an'i dada? Tsy haiko, izay no lazain-dry any aminy any. Teneno izy hoe tsy manana olana maman. Azon-dry e? Mazava maman a! Maman koa izany? Maman tena mieritreritra anao ho zaza mihitsy. Za ve dia eritreretin'i maman hiteny amin'i dada hoe mbola miasa saina amin'ilay trano be sy fananana razanakoto maman? Aty ndry aty aty Fa zany ka lazaiko an'ndry teo zany a! An ka! Ka inona no menomenomandry an'izany eo? Inona no itenenan'ny vavandry an'izany? Manorina tsy misy fotsiny. Tsy hiteny an'izany ange hoa za e. Chut! Io miteniteny foana io ihany avy eo mampisy olana eto. Maman kosa izany za ve dia hiteny an'izany e. Io vavy io hoa mba fery ihany. Mba saino ny zavatra rehetra rehetra alohan'ny hitenenana. Tsy manan'olana hoe maman. Zay ny zavatra tenenin-dry ihany. Mazava? Mazava maman. Dia ndana aza. Aiza aiza izy izany dia... Oay! Azafady Mamia. Bolida, manao ahoana elah? Mandroso e! Fa... Mandroso aloha dia mipetraha e! Misy azo ampiako an'lah ka! Fa ianay nga... Raha ianay izany aloha no tediavin'lah an, dia tena tsy haiko mihitsy misy azy. Mino aho fa mbola any an-trano angambany izy amin'izao. Fa angaha tsy niasa? Raha izany anay niasa izany tsy dia tamin'ny fahagola nandrenesana an'izany farany an! Fa misy azoko anampiana an'lah ve aloha e? Za indray mantsy izao no DG an'ny orinasa. Hein? Mamie ve? Eny e! Izany lazaiko an'lah izany. Izany hoe izy ity efa toerako taloha ihany. Tsy nisy fiovana. Fa fotsiny tamin'ny andro nisy ratompokolahy an, taratasy stylo no nameno ny latabatra. Fa amin'izao moa ilay ity efa misy an'itony email itony dia mandeha ho azy. Izany hoe mila fahazarana fotsiny e. Ary tena miresaka matotra anie izany Mamie e. Izany hoe Mamie izany izao no DG an-dRazanakoto et fils e. Eny oa. Raha tsy izany avy eo hitan'lah hoe amin'izao asako izao miaraka amin'ny kafe mihitsy ho sotroina e! Sao matoritory. Fa. Resaka lava be letsy ny momba an'izany an! Fa raha ianay aloha no tadiavin'lah dia any an-trano izy jerena. Mino aho fa mbola matory izy izay amin'izao lera izao. Eny e, alao fa antsoiko ary izy e. Miantso anazy aho. Eny ary lesy Bolida, tsy hoe mandroaka an'lah akory aho, fa mahita an'lah ihany izao zavatra mbola miandry anah izao. Za koa moa letsy tsy hoe matanjaka be intsony fa fantatr'lah ihany ny fahanterako. Eny e, aa, avelako angamba Mamie aloha e. Ya, mazotoa Mamie a! Eny letsy a, elah koa torak'izany. Misy olana angaha sa Oka kosa lesy le angaha lesy dia hisy olana foana ve mankaty aminany e? Asa lesy ko! Ny olana ange ity misy foana e! Ah, fa milamina tsara lesy zay. Eo zany mipetraka aloha. Za koa efa tonga mamakimaky gazety kely eto dia. Milamina tsara, milamina tsara ka. Milamina tsara? Na le zavatra niarahantsika iny ary milamina tsara zany? Eny hoa, milamina tsara. Fa avy niresaka mihitsy aho zay taty fa tsy tsy nanisy olana izy ny amin'ny fanarahantsika sy fanarahako tamin'ny lahy sy tamin'ny anay iny. Tsara kosa lesy zany. Iny manko no nampalasa saina kely anahy. Hoe tena milamina tsara zany dia efa mety fa satria hitan'lah a, efa i mama zao an no lasa mitantana ny ao amin'ny orinasa tsinona amin'izao. Dia tena tsy tsy haiko mihitsy hoe inona ny antony. Fa milamina ka. Fa efa nody angaha taty? I mama ve? An. Iny ve le sody raha tsy amin'ny 9 alina be? Hay. Fa tsy izany no tena tiako resahina amin'lah fa hoe milamina tsara ny anay. Ndrina, efa notenenin'lah io, efa notenenin'lah vao teo nge izany, milamina tsara anisany. Izay ny zavatra tsara, rehefa tsara rehefa hoe milamina. Inona moa no tsara ankoatra ny hoe milamina? Lasa aloha tsy avelan'lah hanohy tsara an'ilay zavatra tena tiako tenenina aho. Ny anay milamina tsara. Fa raha za an! Raha za elah sy anay mihetsika. Tsy azoko. Mihetsika. Mihetsika ahoana? Rianja? Coucou ianao? Fa manao inona aty lesy ianao? Salut ndry. Fa misy olana angaha? Tsy ndry mihitsy ka. Tsy ndry mihitsy fa mba tsy hampisy eritreritra ny olona sasany dia aleoko maka elanelana. Maninona? Tsy azoko. Fa angaha misy fofona Misy fofona tsy tianao angamba aty aminà sa ahoana? Tsy izany mihitsy ka. Fa tsika miresaka eto dia sao dia eritreretin'i Hum. Dia tsy tiako izay. Tsika sy ndry olona tsy mpifaninona akory. Rianja, fantako tsara ange lesy izany e. Ka ianao mahafantatra an'izany fa izy tsy fantany izany e. Aleo misoroka toy izay mitsabo. Ny approvisionnement an'ny projet rehetra rehetra zao efa nahantony daholo. Tsika sy ndry zavatra olona tsy miaraka akory. Mila atao fantany tsara mihitsy hoe tsika tsy miaraka. Manao izay zavatra izay zavatra mety rehetra e. Tsy azoko hoe ahoana? Tsy izany lesy fa tany amin'ny taty aho teo Tamin'ny maraina dia nahita taratasy teo amin'ny latabatrany teo. Elah ty lesy mampime anah. Birao ange le ty ny any e. Normal be raha feno taratasy birao. Inona ny any amin'ny birao tsy taratasy ny zavatra atao any aminah. Eny e, marina izany tenenin'lah izany. Fa saingy ny taratasy hitako teo amin'ny birao anie ka resaka formulaire, Contrat ny actionnaire, sy ny sisa Inona hozy izy ialahy no mahatonga anazy hamakivaky an'izany taratasy izany eo ary e? Raha tsy hoe misy zavatra eritreretiny hafa mihitsy angamba. Maninona tsara hozy ialahy? Contrat ana actionnaire? Hum. Za hoe sisa ny lany raha tsy saina raha ohatra ka mieritreritra hoe anisan'ny isan'ny action ao amin'ny orinasa ve taty amin'izao? Sady mama no actionnaire majoritaire ao ange ity e. Tss, jerevo izany izy. Afaka ataony tsara ange izany no manilika anareo ry lahy e. Sa ahoana fiheverana an'izany? Dia sanatria ity izany ny tanjony tena aoka re. Zay lesy e. Zay no mahatonga anah miteny amin'lah hoe Mila mihetsiketsika ihany nareo ry lahy. Sao dia. Tsy haiko e. Tena misaotra lesy, misaotra lesy Glenn a, tena marina. Aa, tsisy isaorana lahy zany. Efa efa naman'ny fianakaviako nareo ka tena tsy tiako raha sanatria hoe hisara-bazana amin'ny ohatr'izany. Na dia izany kosa aza lesy dia. Fa andraso aloha fa tsy azoko. Fa ny approvisionnement najanona? Mbola tsy nitenenina ndry nga zany? Hita ndry amin'izany e! Misy olana mihitsy au niveau an'izany. Zany aloha raha tsy fantatro. Aa oa. Efa hoe tsy anay hoa nanao an'izany. Iza zany mibaiko ny projet en cours sy ny sisa? Eny e, normalement izy. Hita-ndry amin'izany. Matoa mijanona daholo ny opération retraretra izay en cours teo aloha, donc court circuit avy aminazy io tsisy afa-tsy izay ihany. Ah, oa. Ry Anja, tsy hainay intsony ange izao ny mitantana ny orinasa e. Fa iza izany? Fa nga moa mbola tsy hain'lah? Tena, tena mety hoe avy amin'izay mihitsy. Tsy anay nanajanona ny vola fa i Madame Catherine. Iza koa izany? Fa nga moa mbola tsy fantan'lah e? Bebe any anay izany. Dia efa izy indray izao no mitantana ny orinasa fa tsy anay intsony. Izany? Dia tena marina. Fa tena manome fotoana be taty manko ny vy anie. Eny hoa, ary aza mi-stress be ohatran'io lesy ianao. Sotroy aloha ny zavatra aloha. Ka izay mihitsy anie, za ndry ihany no mi-blème ko izany an. Tena. Ka efa hoe tsisy azontsika atao anie amin'izany e. Fa ianao ihany afaka mamaha ny olana dia miandry an'azy isika izao. Ka raha resaka asa ihany manko maninona no tsy tany am-piasana e? Fa ialahy ve tsy mihazatra teneniko an'lah e? Efa hoe tsy anay intsony ange izao mitantana ny orinasa e! Ka izay mihitsy anie ilay tsy azoko e! Dia raha tsisy intsony mitantana ny orinasa izao, dia za ve mbola misy fanantenana ihany izany? Ka tena tsy haiko lesy momba an'izany an! Fa fa ah ity anie ity tazako ity dia dia resaho aminazy daholo izay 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 tiana rehetra rehetra e! Tonga dia teneno anazy eo daholo hum! Tena miala tsiny lesy ry Anja. Ny amin'inona moa izany le tsika ity no miresaka e? Ny amin'ny zava-drehetra e! Tsy diso lalao ela ohatran'le asa koa lesy dia izao ny vokany. Tala, zavatra efa tokony lasa lavitra be tsika izao. Dia izao lasa mikatso eto indray. Fa tena miala tsiny lesy a! Ka izay mihitsy anie ilay tsy azoko e! Nisy vola nampidirina tao dia izao lasa tsisy tohiny intsony. Lasa herim-po very maina daholo ny zavatra natao rehetra rehetra. Tsy azoko tsara mihitsy lesy e! Fa ilay izy anie izao e! Mamenety tsy mety hanohy an'ilay asa efa natomboka intsony sy hoe projet efa ilay natombokantsika. Dia lasa mikatso eo daholo mihitsy moa izany amin'izao. Raha ohatra hoe ilay vola miditra sy hoe vola mivoaka dia izay ny sahany. Fa tena tena miala tsiny lesy e. Dia ahoana izany ataontsika izao? Tsy aleo ve aloha tsika misakafo handinihana an'izany e? Sady za zany noana be. Izay koa izao afaka atao izao izay. Aiza moa ny carte izany? Aleo lesy aloha misakafo e. Tsy aleo izay ny atao. Aleo misakafo aloha tsika dia mandinika ny zavatra rehetra tokony atao. Zay izany. Zay izany. Dika ilay izy. Tena izany. Ty zavatra tsy maintsy ataoko noho ny ditranao ry ny zanako. Delphine a! Delphine! Sa efa lasa natory sahady ve? Vao amin'ny firy anefa izao? Dia tsy mandoatra ny sakafoko hariva akory ve? Delphine a! Delphine a! Ahoana izay ry madama be? Fa dia efa tena marenina mihitsy ve ry Tony a? Adiny firy izay niantsoantso teo? Fa za nge mbola tany ivelany mihitsiny e! Fa mafy be koa aloha ry madama be ilay lasopy a! Hay moa lasopy legioma izany no sakafontsika hariva? Dia tena mbola mafy be mihitsy ve? Hum, mafimafy, fa efa kely sisa ka, efa kely sisa. Za nefa za nefa noana. Mandana akia za angalao dite kely aloha hanohanako an'izany farerahako izany. Sady efa nanao rano mafana mihitsy ny aho ao. Ao fa vetivetika ary aho. Ty madama be a. Dia tena sonegaly mahazo baiko mihitsy re tsy ndry ity. Hoe hitondra dite aho dia tena dite mihitsy no nentiny. Fa angaha dia tsy mba misy biscuit na cake kely mihitsy ao e? Mety lasa nivoaka indray ary ve izay anay? Izany koa ve ki ry Loana dia mbola anontanian-dry? Lasa indray izy. Dia mety mbola lasa ihany ve na dia izao ary ny mahazo azy? Dia ahoana moa izany raha tsy averin'i Mamy intsony io toerana io? Hum, izany koa ve dia mba ho possible Loana? Io société io aza olona anazoko. Lovany ihany na ho ela na ho haingana. Ka izay ihany ary moa ilay izy hatrizay nefa izao alainy izao indray ko. Aloha e, toa mbola tsy matory foana. Efa handeha hatory mihitsy aho izao ry papa. Tena mila matory mihitsy aho. Ndana matory amin'izay fa efa alina be anie izao e. Papa! Vetivety fotsiny nge papa e. An, ahoana? Misy inona? Tena lasa hoa ny saiko ny amin'ny anay ry papa. Maninona ianay? Misy inona? Dia ahoana izany ny hoaviny raha ohatra ka tsy averin'i Mamy intsony ny société? Tsy possible akia izany e. Tena sûr amin'izany papa? Za nge tena miasa saina be mihitsy dia ahoana izany anay raha tena izany tokoa? Loha, amin'ny fomba ahoana moa kin tsy hamerenan'i taty ny poste-ny anay? Tsy maintsy ho averiny foana io indray andro any. Ka le izy nge ry papa ny anay e! Dia tampotampoka eo dia nalainy indray. Zany ve dia tsy hampanontany tena hoe tsy ho ampandovainy akory ny anay raha zao no mitohy? Hum. Tsy possible izany hoa. Société Razanakoto et Fils ny anarany eo. Dikan'izany an, na hitady aiza izy na hitady aiza, tsy misy afa-tsy anay ny Razanakoto e tombon'ny tany mpandova an'io. Fa i Tonton James ka. Ka ny veloko fa io ihany nge ny ilain'i madama be e! Ao ry fangalako madama be. Ah, ok zao ka. Ary efa ao ambony ao nga ianay? Aa, monsieur kely ary efa lasa nandeha ko. Efa mivoaka any izy. Lasa indray izany? Ary mbola mandeha ihany izany ny carte-ny an! Tena mbola tsy tapaka mihitsy izany. Ny carte bancaire monsieur kely ve? Fa nga notapahan'i madama be e! Rehefa tsy miasa dia tsy mila mandany vola. Tsotra be izany. Madama be kosa e! Sao dia mba hiady amin'izany nareo mianaka? Izay indray aloha dia tsy haiko e. Fa nenà izay fotsiny nenà lalàna tsotra izany. Izay no tezaina anay taloha. Dia mety hanaiky an'izany ve monsieur kely? Eo kay tsika mahita azy a. Mamay. Andana aloha mba jerijereo ihany aloha ilay lasopy e, sao dia mba vita. Fa tena nanamafy mihitsy izany. Reraka ny olona miasa raha ohatran'izao. Eny madama be a. Fa James anie efa teo niala e! Tsy tokony mbola niala izy fa taty mihitsy no nampirisika anazy hiala. Dikan'izany efa hatry ny ela mihitsy io entreprise io no tokony efa any any anay. Dikan'izany tsy possible mihitsy ny tsy hampandovany anay an'io. Fa izany hoe mety misy zavatra takian'i taty fotsiny angamba ambadik'izao zavatra izao. Dia inona izany ohatra hozy papa? Hum. Ny amin'izay indray tsy haiko aloha akia. Taty ihany no mety hahalala ny tena tiany hatongavana amin'izao. Ary tsy mety nga hoa raha mba resahan'i papa i mamie e? Za ve? Tena tsy tsy vitako akia izany resaka amin'i Tatie Catherine izany. Fatahorako tamin'izy handray an'ilay orinasa ary hoe sao dia hamafa an'ilay fifanarahana tena efa Huh. Soa ihany fa tsy nasiany resaka. Raha tsy izany dia loza angamba ny hahazo antsika. Dia ahoana re izany? Tsia. Lala amin'izay akia hatory e. Efa alina be izao. Aleo Razanakoto no handamina an'izany. Efa zavatra mahazatra an-dry zareo izany e. Eny ary e. Izay, omeo ndry aloha. Bonne nuit papa. Vonoy kely ny jiro rehefa miala eo ndry a. Ie. Tena tsy misy azo atao intsony mihitsy izany izao. Miandry lesy e. Fa za za matahotra lava e filamina ange toe-draharaha io e. Miandry fa gasy zany. Zay ihany. Inona ireto moral ambany be ireto? Tena tena tsy mety amiko mihitsy. Fa tena tsy nareo marina ange miasa any am-piasana any isan'andro e. Manao ahoana marina akia ny fandehan'izy io? Izy daholo mihitsy izany no mitantana ny zava-drehetra amin'izao. Ie, hatreto aloha. Fa ialahy calme ialahy e, calme ialahy fa vetivetika dia milamina ny zavatra. Enga anie lesy fa tena mahakamo be anah mihitsy an! Za foana nijerijery eny foana na mipetraka na mitsangana, tena tsy levon'ny vavony mihitsy ange za e! Aiza koa? Zany? Eny hoa! Zay ny ahy, zay nge ny antony nangalana nanatsoaka anareo mba miaraka ohatr'izao fa tena nareo indray reto no toa mi-deprime be tsisy ohatr'izany. Marina mihitsy izay ndry izay. Aleo tsika avy ato dia mitady toeran-kafa e. Sa ahoana? Aloha aloha ny eto dia dia mitady toeran-kafa rehefa mety aminareo izay? Ah ok, mety. Ie, mety. Milay izany ka. Euh, addition azafady ô. Serveur. Iza le olona Zay ny atao zany e. Any amin'ilay tamin'ny farany angamba antsika no tsara mandeha. Tena alehantsika sy ndry tamin'ny farany. Mety izany ka. Sady any ange misy deux chambres. Ambony juste ambony. Azafady, tsy mi-passe le carte. Manina? Tsy mi-passe le carte. Fa tsy mi-passe ahoana izy? Tsy mi-passe le izy. Avereno izany fa tena tsy possible mihitsy izany. Tena tsy ho lany mihitsy ny plafond anatin'iny carte iny. Afaka averina ve izany avy eo? Ela be. Kely tsy mandeha mihitsy izy fa alohanareo espèce angamba. Tsy mandeha fa tsy mandeha ahoana izy? Misaotra ry se, manantona ihany zareo avy eo. Fa efa mi-passe ahoana re? Non. Non lesy. Fa misy inona lesy? Zavatra efa natao tamina tsy mandaitra dia mbola averina ihany. Papa, efa ao ve Maminette? Tsy rarahako. Tsy rarahako izany fa fohazo fotsiny izy izao. Sao dia zavatra efa tsy rariny intsony izao zavatra ataonareo izao. Notapahiny koa ange ny carte-ko e. Izao izao fa baraka aty, tsy afaka mihetsika, tsy afaka mandoa addition. Fa izao papa a, fohazo Maminette izao. Fohazo izy dia tsy afaka tonga aty mandoa mitondra espèce mandoa ny vola aty. Dia tena notapahan'i Madame Catherine koa ve izany ny volan'lah? Efa sangy mihoatra ny loha mihitsy izao. Tsy ataoko vitavita mora mihitsy an'izao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa adala eto aho angamba e Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aho za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba hemotra Baby, I'm in love Make it juicy Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.